Zao indray tsika dia ijery ny fitsipika ny teny sy ireo anjara asany. Ao daholo ve tsika araka izy hiaraka aminareo tondray raha miselova Madame Sitraka. ya mino fa maharaka vaovao daholo tsika any atokantrano any ao anatin'ny fiboana trano mangosika izao mahakasika ny aretina coronavirus dia misy ny vaovao mahafinaritra azo lazaina hoe mahafinaritra satria ireo marary dia efa misy sitrana sa tsy izany raha mise Zany mihitsy. Malagasy indray nataontsika anio ao anatin'ny zana-taranja fitsipiky ny teny. Ny anjara asan'ny teny zany no ianarantsika androany. fa milohany anomboantsika ny lesona ndeha rao mpatsahivana kely ianareo inona ny antsoina hoe fehezanteny. Ny atao hoe fehezanteny dia teny iray na maromaro manana hevitra feno miatomboka amin'ny sora-baventy ary miafara amin'ny mari-piatoana. Zay ny antsoina hoe fehezanteny rakizy mino fa matadidy lesona daholo tsika zao ary samy mamorona fehezanteny ray avy ary any tokantrano any. Fantatra fa efa samy manana fehezanteny daholo zao tsika. Fandeha tsika aka ohatra anankiray. Andao hoe raha tsika mamaky io fehezanteny io, mihiboka ny ankizy. Mihiboka ny ankizy. Maninona hono ny ankizy? Mihiboka. Maninona ny ankizy? Mihiboka. Entina milaza ninona zany ilay mihiboka? Entina milaza ny asa ataon'ny ankizy. Inona zany ny anjara asan'ny teny hoe mihiboka araka izy? Ny anjara asan'ny teny hoe mihiboka zany eto dia ento milaza. Ahoana ary rakizy ny fomba entina mamantatra ny teny ento milaza? Rehefa hitady ny ento milaza isika dia apetraka ny fanontaniana hoe maninona. Zay raha misay Zay mihitsy. Apetraka ny fanontaniana hoe maninona. Andrika hiverenantsika kely le eto maninona ny ankizy? Mihiboka ny ankizy. Ie, zay mihitsy. Manome zao hoe rakizy ohatra anankiray ianareo. Fehezanteny ray. Mahafinaritra be misy tena miasa mihitsy ny ao tena mahafinaritra. Fa misy fehezanteny anankiray ity omena ianareo miaraka mamaky ary tsika hoe mitomany ilita. Manino ny lita rakizy? Zay mihitsy, mitomany ilita. ndao ary anjaranareo any atokantranano ary omeo ny ento milaza amin'io fehezanteny io. Samy miasa daholo Ahoana moa ny ahafantarana ny ento milaza? Mametraka fanontaniana hoe maninona. Eto ary tsika. Apetrao ary le fanontaniana hoe miaraka tsika mamaly an'ilay izy. Maninona ilita? Zay mihitsy mitomany ilita. Iza ny ento milaza? Mitomany. Tsopihatsika ary ny ento milaza. Rehefa hitady ny ento milaza zany tsika rakizy dia apetraka ny fanontaniana hoe maninona. Zay na ray daholo mahafinaritra be mihitsy miaraka aminareo fa zao iverina indray tsika raisitsika indray ny fehezanteny hoe mihiboka ny ankizy. Mihiboka ny ankizy. Maninona ny ankizy? Mihiboka. Mihiboka eto dia ento milaza. Fa izao indray, iza no mihiboka? Iza no mihiboka? Fanontaniana vaovao indray zay iza no mihiboka? Inona fanontaniana eninareo? Iza. Iza no mihiboka? Ny ankizy. Ny ankizy, inona zany anjara asa teny hoe ankizy eto?
ny anjara asan'ny teny hoe ankizy eto a dia lazaina. Inona ny anjara asan'ny teny hoe ankizy eto rakizy? Zay indrindra lazaina. Raha arak'le fehezantentsika io, iza no mihiboka, iza no mihiboka, zay indrindra tena hitako fa efa mahay mihitsy nareo, ny ankizy no mihiboka. Inona ary zany ny fanontaniana apetraka rehefa hitadiny lazaina? Apetraka ny fanontaniana hoe iza rehefa mitadiny lazaina. Eny ary, mamorona indray hoe nareo rakizy fehezanteny ray. Mamorona hoe nareo fehezanteny ray. Fantatra fa manana fehezanteny aby nareo rehetrarehetra. Fa raisitsika ny ohatra anankiray. Sitrana ny marary. Andao hoe raha tsika mamaky, sitrana ny marary. Eto ary, apetraka le fanontaniana. Iza ny sitrana? Fantatra fa manana valim-panontaniana ianareo fa zao ary. Jereo eto amin'ity fehezanteny ity, ny lazaina. Jereo eto amin'ity fehezanteny ity ny lazaina. Zay indrindra. Efa fantatra fa nametraka an'le fanontaniana daholo nareo. Fa ny lazaina eto dia ny marary. Ny marary ny lazaina eto. Ampatsiahivo kely. Ahoana moa fanontaniana apetraka raha amantatra ny lazaina? Iza? Zay mihitsy, mahafinaritra be nareo tena mianatra mafy mihitsy tsika na dia ao an-trano ary. Rehefa hitadiny lazaina tsika dia apetraka ny fanontaniana hoe iza. Mahafinaritra be mihitsy. Andeha raha ho averintsika aloha izay hitantsika rehetra teo. Zavatra rehetra hitantsika teo dia ny anjara asan'ny teny. Ao anatin'ny anjara asan'ny teny ny enti-milaza sy ny lazaina. Rehefa hitady ny enti-milaza isika dia apetraka ny fanontaniana hoe maninona? Pitrakitsika izay fanontaniana izay. Rehefa hitady ny lazaina kosa isika dia apetraka indray ny fanontaniana manao hoe iza? Mino fa nahazo lesona vaovao, eny fa na dia efa nataontsika tany am-pianarana ary izay rakizy dia izay indray no azo natolotra androany fa manome fotoana anareo indray izay amin'ny manaraka indray. Makasitraka indrindra.